hoe toeragna ty toeragna tragnom-paty, zany hoe la morgue io ka, zany hoe zegny raha ohatra misy faty n'olo vahiny indrindra indrindra zegny, mba mahafaka mipetraka ato. Fa kanefa ity tragno ty zegny tegna na karaha hoe tragno raha famaty, tragno famaty, nefa raha azo dioviny tsara, mbola mila kojakojainy, tokony kojakojainy, tsy voakojakoja. Tegna nahasangy za hoe nagnamboatra, nagnadio ity toerana ty, noho ny hoe hitako eto ty Nosy Be ty maro mpivahiny, zany hoe olo avy amy toerana hafa nandeha mitady vola, nandeha miasa aty Nosy Be, ka sagnatria misy fahafatesan'olo araiky vahiny, satria mba olombelogno tsy maintsy hiafaran'io, tsy maintsy ho faty, ka le olombelogno vahiny maty izy apetraka ato, le faty matetiky moa eto an-toerana eto, le mpagnofa tragno, le olo tompony tragno faigny, matetiky izy tsy tiany le faty miditra amy tragnonazy, de andeha ia le fatin'le olo vahiny nefa tsisy tragnonazy izy mamono. Tokony izy baka aminaka izy matao izy mamono fa misy fahafatesana, satria Zagnahary magnano fahafatesana zegny, tsy mamotoagna io raha io, fa tokony ambela le raha anazy da miditra agnatin'ny tragno, de aveo andesiny amy toerana amy tany faviany agny de raza. Ka ty tragno fandraisam-paty ty zay, le mpivahiny manjary sahira, ka voatery ny dioviko izy ty noho ny fahatsapako hoe vily maventy be ohatra Nosy Be ty, morgue zay mba hita mba madio mendriky zay. Ka tegna tsinjoviny aminazy le olo vahiny mba mahafaka magnapetraka faty na miamby raha ohatra tsy hoe ty andro zigny asa taratara le raha tsy mahita cercueil, de hoe na vita izy de efa mandeha androny, tsy maintsy mba miambigny andro araiky. Fikarakarana raha ma tsy mora ara-taratasy na resaka cercueil zegny izy koa taratara fahafatesan'le olo ariva ariva akory ataony, andeha ia aia iambiasagna izy? Anosy Be ty tsisy trano-pokon'olo fiambiasa hoe mba ivorivorian'olo afaka agnapitrahana razagna iambesana, ka voatery tsy maintsy ato zay le olo miamby le razana. Ka zegny nahatonga za nagnadio izy ty ato tamin'ny fotoagna izay zao talohan'izay nagnadio ty. Sagnatria zegny tsy mendriky fatin'olombelo, na ataontsika hoe na fatiny olombelo, na adala izy na masikiny, koa fa olombelo maty io tsy maintsy mampalahelo, ary razana zegny managna hasiny manokana io razan'olombelo io, tegna ilaigny ary mendriky ny hagnadiovana, hagnatsarana ty morgue-tsika ty. Jiro moa voalohany maty, le fa robaka aby le installation jiaby, fa tsisy raha manjary aby, tsisy jiro mahiziky, satria fa nikahiko moa le électricien ao amy commune, efa nizaha le installation jiaby ato mikasiky jiro, nagnano karazana devis, efa vita, ataoko projecteur io zay izy mazava tsara le trois côté io, amy devant ato, le sisiny avy ary amin'ny fidirana ary, mba mazava le olo avy anaty ato raha ohatra miamby faty amin'ny aly, mba tsisy tahotra, mazava anaty ato. Karaha zay koa agnatiny ao izy io, ampoly aroe, ampoly faible, aleo atao projecteur mihitsy anaty ao amizay mazava tsara. Karaha zay koa le rano aminany io maty, fa tsisy raha manjary, tsy maintsy vilominy rano mikasika amity morgue, rano jiaby jiaby avozintsika zao. Karaha zegny le ty toerana ty, tokony asiana cimentegna zo mba hipetrahan'ny olo miambiny razana. Karaha zegny raha ohatra misy malemy havy, asiana tafony tonga raha mba mendriky amin'ny fotoana sara, mba mahafaka miamby, mipetraka le olo miambiny razana. Karaha zay le toerana, mba misy toerana ato malalaka eto afaka amboariny tsara, na atao ciment ambany, afaka andokian'olo vahiny, tsy andoky lavitra eky izy, miato mikarakara le razana izy ma vahiny zay eto tsy maintsy mba handoky, tsy aharaka andeha amin'ny hôtel mba mahafaka masaka, mba mahafaka mandoky le olo agnatiny ato. Mangala ny sisiny atao amin'ny coin coin hafa andokiana. Ohatrohatran'izay le raha fagnampin'le fagnadiova le jiro tsy maintsy atao koa amin'ny trano fandraisam-bato. Ya, iny mbola agnatin'ny programme anakahy koa io. Zay zao moa fa magnadio izy zao io fa mbola izany hoe le mpiasa misy tsy ampy. Ezahagna izy io, zay le efa novolaniko tamin'ny Monsieur Joël, izy ma amin'ny andraikitra amin'ny assainissement. Tsy maintsy ampiagna olo hidiovy izy io, tsy miambigny le 2 novembre fô magnadio cimetière, na olo vahiny mandalo fô mahita mahamenatra mahita cimetière karaha ataony taloha izy io. Taloha izy madio be regny taloha tagny, fa ela raha volaniko zay. Cimetière io amin'ny fotoagnan'le misy paquebot avy mandalo eto, ireo touriste maro mandeha vity mitsangatsanga amin'ny tety tanàna aty io, voalohany tantara be zo mangala sary reo regny ty cimetière Nosy Be ka mila idiovigny io cimetière io. Karaha zegny noho izy maloto be io, feno ahitra agnatin'ny cimetière io, na raha ohatra misy olo magnaratsy, mpandrava, mangalatra regny, le manapilay tanora tsy managna asa, le magnaratsy manjary regny izy milefa bakagny ao cimetière ao tany fisitrihandreo, satria moa ao mahiziky atiala foaka e. Ke zegny nahatonga za hoe tsy maintsy dioviny tsara zo ato ato i, mety tsy madio ela, fanjava raiky farantara voadio tsara io cimetière io.